Ndao asiantsika mofo tantely kely, efa nataoko iny taloha fa ndao asiana mofo tantely kely a. Araka ny hitanareo a, tsy mandeha akory ity zavatra ity ka dia miala tsiny a, fa tsy hitany akory ilay mofo tantely fa ilay mofo no hitany. Ya. Ndao aloha ho henointsika ilay mofo tantely a, inona ny tonalité a, dia avy eo a makamaka an'ilay son tsika dia fenointsika ilay izy. Alefako fotsiny a. Ohatra misy balady hafahafa be eo a. Hitako omaly ireo zanakao tao an-tokotany. Ya, le basse no nalaintsika. Ohatrohatran'izay zany amin'ilay mihira aloha. Hitako omaly ireo zanakao tao an-tokotany tao nilalao. Tany am-panataovana mantsy omaly nandalondalo saika hamangy. Teo am-bavahady aho no nijoro, tsy nisy fa tsy fahatanam-polo. Hitondra bonbon veza sa sokola ho an'ny zanakao mianadahy. Tsaroako fahiny mihinana mofo tantely. Ity vetsovetso ataoko androany ity ho anao lay tsy lany. Ya zay hitako omaly, ya tsy de tena hoe sarotra be le izy fa miarahaba an'i Eric ty sy Rindra Andry zay fa Ataoko fotsiny ilay izy amin'ny fomba fahenoako azy dia amboarintsika miadana eny ihany ilay izy any aoriana any, ny tonalité zany ndry e. Ilay intro ohatran'ny somary manao hoe ohatran'ny. Ohatrohatr'izay zany e, ataontsika ohatrohatr'izay ilay izy aloha dia samy makamaka eto tsika dia raha misy hitanareo hoe tsy mety dia teneno fotsiny hoe ohatran'ny tsy mety izany hanaovako anazy izany dia amboarintsika eo ilay izy a. Départ an'ilay izy ataontsika si mineur septième na si mineur tsy maninona, mety daholo. Hitako, ity indray ilay misy teboka kely, mahakamo anah ity. Tsy maninona ilay teboka fa esoriko anefana. Hitako, dia avy eo miakatra, ohatrany le le miakatra iny zany ohatrany. Afaka atao la le izy, fa io moa le la afaka soloina le. Ilay miakatra telo izany dia atao an'ilay dia avy atao an'ilay ohatra hoe diminué. Izay ilay efa notenenina tamin'iny dia izay no mahatonga an'ilay izy lasa hoe ilay amin'ilay fitendrin-dry zareo anazy a. Afaka atao ohatra eto izany, afaka atao ohatra hoe ré bémol diminué septième. Maly. Dia avy eo aho mbola manao tension kely ihany an, mankao amin'ny fa dièse septième mihitsy izany. Dia miverina an'ilay si mineur septième. Ka o do do dom dia manao aho contre-temps. Dom tao an-tokotany tony la to tom. Mety misy passage kely io fa ataontsika simple aloha ilay izy dia avy eo verifier-tsika izany an. Dia izay no anaovantsika azy. Ohatran'ny lasa basse ré bémol ve? Ya, lasa basse ré bémol satria ilay izy afaka ataonao la, ohatra ataonao la septième ilay izy an. Ohatra hoe dia afaka ilay efa noteneniko iny hoe la septième afaka remplacer-na mandeha trois cases miakatra izany an, dia ataonao diminuer ilay izy an. Zany misotro ambony latabatra e. Ity misy kely. Na le izy afaka soloinao le la septième afaka soloinao a midina tracage de na diminuer septième na mi bémol mi septième bémol cinquième de zay mahatonga an'izy hoe lasa ré bémol diminuer septième zany mety koa zany hoe Misy an'iny passage-na basse kely iny a. Misy manao ao amin'ny ré zany midina mankany amin'ny si mineur, septième. Lao fanampana ohatran'ny tany ampanataovana ilay izy fa tsy fanampanataovana zany e, tsy haiko fanampanatao misy mety manao taovy ny mantsy omaly eto zany afaka ataonareo afaka atao mi mineur septième tsara hoe asiana septième kely izy na dia mineur tsotra ary Do do omaly mantsy aho omaly do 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 dia manao contre temps kely nandalo ny saikama do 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 nandalo ny ohatra fa ny amangy dia eo an afaka asiana Afaka asianareo appel kely rehefa hiditra amin'ilay teo am-bavahady izany, appel kely manao ohatra hoe si bémol mineur diminué kely septième, iny moa izany efa mahazatra. Iny le teo am-bavahady, eo am-bavahady aho no nijoro. Dia izay, dia miverina ihany izany iny an, eo. Dia hiditra refrain tsika. Rehefa ilay manoratra an'ilay izy dia izao foana misy ka ligne anankiroa izany eto an, dia eto koa misy ligne anankiroa izany manasaraka an'ilay izy. Dia hiditra amin'ilay refrain tsika dia henointsika kely vetivety izany ilay refrain an. Ity vetsovetso ataoko androany ity ho anao lay tsy lany mamy. Mitovy aminao ikala vava. Ny ahy misy an'ilay base mibalade iny no tena mampafinaritra an'ilay izy ohatran'ny. Rehefa alefa an'ilay refrain zany manada dia manao an'ilay dum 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 dum. Ah. Ay, tonga dia lasa manao izany. Vetso, vetso ataoko androany ity. Ho anao ilay tsy lany mamy. Mamy ty ry ty ry. Dia miverina amin'ilay tsaroako anao fahiny. Dia izay ny amin'ity. Dia mitovy foana ilay izy rehefa amin'ilay faharoa izany. Dia refrain miverina indroa. Za moa zany tsy dia manao an'itony rehetra itony fa rehefa azonareo ilay izy any aoriana any dia afaka anareo no manampy anazy raha tianareo ho fenoina, izany hoe sady fianarana ihany koa izany ilay izy. Dia izay ny amin'ity a, sady manoro anareo fotsiny aho ny fomba fianarana an'ilay izy a. Ilay intro afaka jerentsika kely ahoana moa izany anaovana an'ilay intro a, aleo henoina kely aloha. Ilay intro ohatran'ny Ya, le eo amin'le intro zany mitovy an'le couplet ihany a, de tsy ho apetako angamba le izy fa samy mienoeno any tanànany any. Dia eto aloha zany tsy apetako izy fa rehefa diovintsika tsara iny any aoriana any dia alefantsika. Dia testeko ilay izy hoe mety ve raha hoe sady hiraina zany. Dia nareo koa afaka mandray gitara dia manaraka any amin'ny misy anareo any ho an'izay misy gitara eo akaiky eo zany dia mi-verifier hoe mety ve ilay izy. Miarahaba an'i Ton Ton Ton. Hay efa eh, Ralaimasina Faralahy efa teo. Nico, miarahaba an'i Rindra. Ya, ya. Izay dia mihinana mofo. Mbola tsy dia tena manao rectification be aloha tsika fa ataontsika amin'izay fomba fanaovana azy eto fotsiny dia vérifier-tsika ilay izy dia nareo koa mahita hoe mety izany na tsy mety. Izay ny amin'ity mofo tantely. Ya, dia vérifier-tsika kely ilay izy, afaka transposer-na raha ohatra ka hoe tsy mety. Ya, aty moa zany misy an'ilay fanondroana ahoana zany ré bémol diminué septième zany dia araka ny hitanareo ataony eto ilay izy na dia tsy basse ré bémol diminué septième satria afaka Iny teneniko hoe afaka transporter-na ilay accord zany, afaka atao ato koa. Ambany ato zany. Bon, lasa ary tsika. Alefa ary. Eo amin'le nandalondalo, eo amin'le nda vao mivadika ilay akoro. Eto amin'le nda zany vao mivadika ity. Fa diso. Miarahaba an'i Robert Gaston. Nandalo eto vao mivadika. Ndalo saika ama saika ama Nakaiza lehilahy teo? Ngy. Ya. Ohatr'izao. Ity zany tokony esorina ilay tato amin'ny voalohany tato. Ya. Zao. Ya. Velo kely a. Avy le izy e. Ohatran'ny raha tsy diso aho tany am-panataovana le izy ohatra anaran-tanàna zany le mpanataovana. Hoe tany am-panataovana aho. Leo leo no tsika amin'ilay tena hira hoe ohatran'ny diso ity tononkira ity a. Omaly ireo zanakao tao an-tokotany tao nilalao tany am-panataovana ho mantsy. Zay. Ya, hitanareo, fahainoako anazy, fa tsy haiko ahoana ny fahainonareo azy ihany hoe ohatran'ny hoe tsy fanampanatoavina izany fa tany ampanataovana mantsy aho omaly. Zao ny fahenoako azy, io ampanataovana zany ilay anaran-tanàna. Tany ampanataovana mantsy aho omaly nandalondalo saika mamy. Teo am-bavahady aho no nijoro, tsy nisy vatsy fa tanam-polo. Diso ilay tanam-polo. Hitondra bonbon ve sa sokola ho an'ny zanakao manantena. Ary mbola misy tsy mety ve ity izany e? Tsaroako ianao fahiny nihinana mofo tantely. Re. Ity vetsovetso ataoko androany ity ho anao ilay tsy lany mamy. Tsaroako, tsaroako ianao. Ohatran'ny misy tsy mety ity tsaroako ianao fahiny ity a. Ah, tsy azoko. Omaly nandalo teo am-bavahady hitondra Hitanao hoe tany am-panataovana. mantsy Tany am-panataovana. omaly nandalo tsy nisy vatsy sokola ho an'ny zanakao mianadahy. Tsaroako ianao fahiny mihinana mofo tantely. Ity vetsovetso ataoko androany ity ho anao ilay tsy lany mamy. Tsaroako ianao fahiny mihinana mofo tantely. Ity vetsovetso ataoko androany ity ho anao ilay tsy lany mamy. Ya, le amin'ilay miverina faharoa ilay izy a, amin'ilay miverina faharoa zany a, fa ity ve mbola tsy mety e, ohatra efa namboariko izy ity dia lasa tsy mety indray le amin'ilay espace eto zany. Tsy azoko, efa namboarina izy ity hoe raha vao miverina ato a, dia tokony tsy misy an'ilay espace intsony a. Indraindray zany ilay izy tsy mety, le amin'ilay miverina faharoa ilay izy a, lasa hoe eto zany manao hoe eto zany lasa ny hoe ho anao lay tsy lany mamy, ho anao lay tsy lany mamy. Ya, zay. Bon, zay, mahafinaritra. Zay a, ny mofo tantely a. Dia ya, any aoriana any izy a, zaraiko aminareo rehefa milamina tsara ny tany a, fa ohatr'izao.